Ry vahoaka Malagasy. Henontsika zaka nitenenin'i Kolonely Charles. Hitantsika jiaby izy iny. Voanalohany aloha, misy vaovao mandalo momba an'i Dodôly. Dodôly. Dodôly aloha olo mahay mahay miresaka iny e. Ary tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko hoe Dodôly iny hahavita zaka tsy manjary. Efa henohenoko. Taloha zay matetika zay miresaka. Zaho sy Dodôly. Taloha teo, matetika zay ndraiky zay zaho ndraiky Dodôly iny zay miresaka. Ary Dodôly, izy manana toe-tsaina bizarre izy, hafahafa izy. Ary izy mahay miresaka. Azonareo tsara matetika le olo mahay miresaka, manafify zavatra ratsy ataondreo. Tsy nampoiziko hoe Dodôly mavita manambady zanakany, mivady zanakany, manolana zanakany. Tsy nampoiziko. Maro foana olo mitantara hoe io Dodôly io, io Dodôly io, izy io manambady zanakany. Io Dodôly io. Fa zaho tsy mino, tsy nino zaho, fa zeo zaho vao tena nino hoe ah. Marina foana zava zaka nitenenin'olo amin'anakay hoe Luc Hervé mitandrema anao amin'io Dodôly io fa Dodôly io manambady zanakany, mivady zanakany. Zaho gaga amintsika vao antsika Malagasy. Rango nidiran'ity fivavana fivavana kristianina ty teneniko reto fivavana vahiny reto maro zaka tsy manjary tsy fombantsika malagasy miseho amintsika Madagascar ao. Maro zaka tsy manjary rango nidiran'io io fivavana io foana finoana vahiny reo ary tsy dodôly raiky. Zaho miteny tsara mitsy, tsy dodôly raiky io manolana zanaka io ndraiky io mivady zanaka io. Oka hazava tsara amitsika, tsy dodôly raiky. Ary matetika izy io, reo mpanolana zanaka reo, reo mivady zanaka reo, matetika reo io olo mpanao aody vehiavy, olo mpanano fanafody vehivavy. Raha tsy manambady zanaka ndreo reo tsy masina zaka ataondreo io ahodindreo io zany mahatonga andreo tsy maintsy manambady zanaka ny am farany raha tsy manam raha tsy manambady zanaka andreo reo mivady zanaka andreo reo tsy masina io fanafody ataondreo fanafody vehivavy io. Matetika reo io, ary io tsy dodôly raiky e, maro gasy, maro gasy gasy reny, gasy baba manambady zanaka, fa lasa fomba malagasy izy io. Malédiction, misy sasany aza miteraka am zanakandreo, zanakandreo nateraka, zanakandreo naterakandreo. Hiterandreo. Oka zava-tsara zany. Misy zany à Madagascar ao. Zanakandreo naterakandreo hiterandreo. Misy zany. Tsy dodôly raiky. Fa hoe dodôly. Dodôly izy olo malaza, izy tratra farany, fa efa ela za naheno anazy io, hoe Dodôly io, Luc Hervé, io Dodôly io, izy io manambady zanakany. Tsisy, io tsy sitrapon'le zaza, fa forcer-ny izy, le zanakany. De aiza moa hoe zanakanao an? Izy andeha hanambady za- hanambady babany, hivady am babany fa forcer-ny izy, ary dôdôly iny tsy afaka ny dôdôly iny hoe tsy misôma fanafody vehivavy, tsy afaka an'izany, misôma fanafody vehivavy izy. Tsy afaka ny. Mavandy izy raha tsy misôma fanafody vehivavy, mavandy, misôma fanafody vehivavy izy. Ary malédiction-na am- mahazo anazy izy io. Ary tsara aminazy izy gadraindreo ao mandra-pahafatiny. Tsara aminazy gadraindreo ao izy mandra-pahafatiny. Zay tsara aminazy. Anao ve olo malaza manana an manana mahanao anao tsy mahita vehivavy hafa anao raha tsy zanakanao vadinao? Zaho zao Raha ohatra zaho manana zanaka vehivavy, manana maha zaho anakay, maha Luc Luc Hervé an'i Luc Hervé, tsisy vehivavy hafa ambonin'ity tany ity raha tsy zanako no andeha vadiako, raha tsy efa olo misy aretina anatin'ny saina. Mitsara aminazy ary angatahina amin'ireo mpitondra fanjakana gadraindreo izy mandrapahafatiny satria io crime zaka ataony io. Io mbola crime io zaka ataony Dodôly iny. Zay izy. Crime zaka nataony Dodôly. Ary izy miendrika gadra mandrapahafatiny. Azonareo tsara, zeo atsika hiditra momba ny resaka ny colonel Charles. Colonel Charles. Hafatra mandeha amin'i Colonel Charles. Anao Colonel Charles. Anao nametraka an'i Andry Rajoelina teo. Zany zaka noteneninao. Anao nametraka an'i Andry Rajoelina teo. Ty hafatra ty mandeha aminao Colonel Charles. Anao napetraka nametraka an'i Andry Rajoelina tamin'io fitondrana io teo. Ary zao izy. Zahay koa mangataka anao manala ny Andry Rajoelina eo amin'io fitondrana io. Ary zay mila anao mitsy no mitondra filoham-pirenena eo. Azonao tsara zany cor colonel Charles. Anao nanala nametraka ny Andry Rajoelina teo fa zeo amzeo fotoana zeo 2025 zeo io zay koa mangataka anao manala ny Andry Rajoelina eo anao sy ny tar anareo anao sy ny miaramila namanao nametraka anazy eo zay mangataka anao koa manala anazy eo ary zay mangataka anao no mitondra eo satria basy eky zay anareo man anao colonel Charles anao nanala. Borizany ambaniandro, nametraka borizany ambaniandro. Fa zay mila anao manala an'io borizany ambaniandro napetrakanao io, anao no ilainay mitondra an'i Madagasikara. Mitovy amin'i Burkina Faso, Mali, Niger. Ary zay vonona, zay anohana ananao, zahay vonona, zahay vonona, zahay indrindra fa zahay côtier, zahay côtier zay vonona anohana ananao, angalaonao io fitondrana io am-pelatanandreo reo borizany ambaniandro reo. Efa ela loatra zay. Colonel Charles. Reo anie mitondra fa reo tsisy zavatra haindreo raha tsy hangalatra. Hangalatra. Teo Ravalomanana. Teo Hery Rajao. Zeo mbola nipody Andry Rajoelina. Zay mangataka anao, anao mitsy ilainay, zay mila anao manongana manala an'io io Andry Rajoelina io ary anao mitsy no ilainay mitondra io Madagasikara io ary zay vonona, zay vonona. Zay mila anao satria tianay ho atao mitovy amin'ny Mali, Burkina Faso, Niger, miaramila jiaby reo mitondra anreo, reo firenena reo, reo lasa firenena matanjaka an'Afrika ary zay mila an'io. Zay mila mitovy amin'io firenena maliana, Burkina Faso, Niger. Anao no ilainay. Anao efa niteny fa anao nametraka an'i Andry Rajoelina tamin'ny fitondrana, nanala an'i Ravalomanana tamin'ny fitondrana, zay mila anao Apodinao ndraiky le zaka nataonao reo sy reo miaramila reo tafika niaraka taminao avereno ndraiky ary zay mila anao anao no ilainay mitondra firenena malagasy apitao aminy colonel Charles ary zay vonona zay hanampy anao zahay vonona hanampy anao. Zahay vonona zay. Miaramila mia tsy miaraka am vahoaka zany tsy miaramila oka zava tsara zany miaramila tsy miaraka am vahoaka zany tsy miaramila ary gendarme tsy miaraka am vahoaka zany tsy gendarme. Colonel Charles. Apoaho amizay izy ty fa ela loatra nandrasanay ary ma vahoaka efa miandry fa tsisy mpitarika. Vahoaka anie miandry e, miandry kendry tohana fa tsisy mpitarika. Anareo miaramila, anareo no tokony mitarika vahoaka miaraka aminanareo. Zay foana zavatra andrasan'ny vahoaka. Zay foana. Ary zao izy, Colonel Charles, zavatra raiky ambarako anao, hitanao, hitanao reo conseil militaire à Madagascar ao reo, reo conseil militaire à Madagascar ao reo, La France, la France ambadika an'io, la France afaran'io conseil militaire Madagascar ao reo. La France no miteny hoe zao zavatra ataonareo, zao zavatra tsy ataonareo. Zo isan'ny miaramila alainareo, zo isan'ny miaramila tsy azonareo alaina. Conseiller militaire io, io tokony maitriser-nao Général i Colonel Charles fa io conseiller militaire io ambadika ny conseiller militaire malagasy la France ambadikin'io ao ary interet ny la France no iarovandreo reo conseiller militaire reo jereo fotsiny Andry Rajoelina napetraka anao am fitondrana nangataka nationalité frantsay. Anao vai rafa vahiny mangataka nationalité frantsay tsy maintsy tombotsoan'i la France no iarovany. Oka zava-tsara zay colonel Charles. Tsy maintsy tombotsoan'i la France, entreprise, orinasa frantsay, tsy maintsy iarovany. Zao izy anao andrasanay colonel Charles, anao andrasanay fa vahoaka miandry anao. Miandry anao. Ary zahay vonona, zahay mipetraka aty ivelany aty, zahay vonona hanampy anao. Zahay vonona. Aza atao ankilabao, aza atao ankilabao zahay aty ivelany aty, fa zahay mahay zavatra mandalo a Madagascar ao, ary mety mahay ino zavatra tena mandalo a Madagascar ao mandilatra anareo. Aza aza ataonao ankilabao zahay. Miaramila tsy miaraka am vahoaka zany tsy miaramila. Tsy miaramila zany fa valim-bahoaka. Ohatra ameko anao teneniko. Jereo Maliana Assimi Goïta, jereo Burkina Faso Ibrahim Traoré colonel a, jerevo Niger Général Tiani, jerevo. An? Capitaine Ibrahim Traoré, vao tsy ela izy teo namaly zaka niteneniny Emmanuel Macron LGBT iny. Azonao tsara? Capitaine Ibrahim Traoré volaniko. Capitaine eh! Izy mbola capitaine eh! Anao colonel. Zay mino fa zakanao mitondra an'io Madagascar io. Ary zay mila anao, anao mitsy no ilainay manongana an'io Andry Rajoelina io anao sy ny miaramila miaraka aminao manongana an'io Andry Rajoelina io sy io jeneraly Ravalomanana io jeneraly bomba anareo miteny hoe jeneraly bomba fa io amin'anakay jeneraly poulet desera io tsy jeneraly bomba fa io jeneraly Poulet desera anaran'io amin'anakay Général bomba général poulet desera Général tsy nanano tsy nanano la guerre Général tsisy nanano tsy nanano formation ary mbola généralin'ny gendarme. Anareo miaramila araka ny teneninao Colonel Charles fa anao anareo zana-bahoaka asehoy aminay amizay. hoe anareo zana-bahoaka, asehoy aminay fa zahay vahoaka zahay miandry kendry tohana, zahay miandry kendry tohana satria maro maro reo mpanaraka fitondrana reo. Zahay mila anano règlement de compte amindreo. Zahay vahoaka mila manano règlement de compte amindreo, reo mpitondra, reo mpanaraka mpitondra reo. Ke miomàna nareo mpanaraka mpitondra. Fa raha fa raikitra izy ty, ary io tsy maintsy ho raikitra. Tsy maintsy ho raikitra io. Io ady io. Io fanonganam-panjakana io tsy maintsy ho raikitra fa miomàna nareo aminay Mahajanga ao, miomàna anao Nina, miomàna anao Mokhtar, miomàna anao Dadi, miomàna anao Abdala, miomàna koa nareo jiaby pre-prefet reo fa zay misy règlement de compte ho ataonay aminanareo. Miomàna anao volanko Mokhtar, gouverneur, miomàna anao Nina, miomàna anao Dadi, miomàna anao Abdala, anao Abdala miomàna anao fa zay misy règlement de compte raha fa miongana ty fitondrana ty io, zay misy règlement de compte aminanareo. Aminay a Mahajanga ao tsisy ambelanay hoe tsy maty manonta zany miomàna nareo. Miomàna nareo. Zany izy colonel Charles miandry anao zay. Miandry anao zahay. Anao nametraka an'i Andry Rajoelina. Nanala an'i Marc Ravalomanana ary miomàna anao sy ireo miaramila niaraka taminao fa zay miandry anareo. Miandry kendry tohana zahay. Zahay miandry kendry tohana. Miomàna anareo mpanaraka fitondrana, mazava aminareo tenin'i colonel iny, mazava aminareo tenin'i colonel iny, ary matoa izy iny teneniny navoakany amin'ny vidéo efa misy zavatra préparé ao, fa misy raha préparé ao. Ke atsika vahoaka miandrasa, andraso fa raha fa mipoaka io, saromantsika amizay reto olo mpanaraka fitondrana reto, saromantsika reo olo, ary reo maro reo hilefa, hilefa hitsoaka hiala Madagascar, sasany andeha hanano clandestin à Comores satria ao marikirikitra ao, ao Comores ao, ao marikirikitra hilefasana ao, fa ze tratra ao, tratratsika amitsika ao, anjaratsika mitsara anazy, zay miandry anao colonel Charles, zay miandry anao. Preparer-nareo tsara raha ataonareo fa zay miandry anao. Fa raha fa mipoaka io zaho Luc Hervé mihitsy zaho koa hijotso any. Zaho Luc Hervé zaho hijotso. Satria zaho miteny fa zay misy règlement de compte aminay a Mahajanga ao. Zaho Luc Hervé zaho mijotso any raha fa mipoaka io. Fa miomàna nareo. Anao Mokhtar, anao Nina, anao Dadi, anao Asimkely, anao Abdala, Abdala, Abdala. Niavianao a Mahajanga ao Abdala eh, anao misy aferanao maloto a Comoro any. Zany natongavanao a Mahajanga ao. Fa ndraiky ty Anao alefanay mipody am tany misy nanao tany fa ndraiky ity izy koa mipoka io. Tranonao arodananay ary anao ho samborinay. Zaho Luc Hervé zaho mijotso any fa raha fa mipoaka io zaho mijotso io foana zaka andrasako io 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 poids-ny io ke zany izy colonel Charles miandry anao zahay fa zay afaranao zahay afaranao maramila efa tsy mihina maramila zany efa tsy mihina zaho ty manana havana miaramila Zaho manana zanaka ny havako miaramila anaterana sakafo karaha gadra anaterana sakafo karaha gadra zaho manana zanaka ny havako miaramila miaramila zany fa tsy mihina Madagascar ao anateran'ny havany sakafo zany natao hoe miaramila. Zany fa tsy miaramila fa zany gadra. Ke zay miandry anao colonel Charles fa raha fa mipoaka izy maha maro zahay boka aty andafy aty hijotso maha maro zahay hijotso satria maro maro zaka tsy manjary nataondreo mpanaraka mpitondra reo. A Madagascar ao. Maro. Sasany zany manana fana manana trano tsy hainao i firy isan'ny tranondreo a. Kanefa karamandreo jerevo. Karamandreo jerevo. Karaha Mokhtar zany manko. Hainay anie zavatra mandalo ao a Madagascar ao e, Mokhtar e. Hainay zaka mandalo a Madagascar ao, hainay jiaby fa ny fanananareo reo, nazonareo tam vola halatra reo, fa ny fananana raviravainareo reo, hainay jiaby ne zaka reo e. Fa raha fa mipoaka aty de fa miomàna nareo, miomàna nareo fa anjaranay amizay izy io. Fa zay miandry anareo. Tsisy pouvoir mandraka mandrakizay zany. Tsisy nanzany. Tsisy nanzany. Miomàna nareo. Fa io foana zaka andrasanay. Io zaka andrasanay, io zaka andrasako tsy andehanako à Madagascar any io. Fa raha fa mipoaka io zaho avy. Hifahi hifankahita tsika hifanenjika tsika anatin'io tanàna io ao, hifanenjika tsika. Raha fa mipoaka io tsisy pouvoir koa nareo, hifanenjika tsika, hifankahita tsika. Zay raha ambaranay aminareo. Fa nareo mihevitra fa hoe ha anareo miaraka amin'ny fitondrana, anareo defa raha fa miongana eo fitondrana io, anareo jerevanay. Anareo tsy jerevanay maimaipoana fa zay tsy maintsy amaly faty ary enjehinay ianareo mban'ny havanareo jiaby, enjehinay ianareo, hitanareo tamin'ny andron'i Ravalomanana ohatrany karaha iny koa zaka taonay koa, miandry anao zay colonel Charles. Zahay afaranao, zahay afaranao Fa zay miandry kendry tohana Fa raha fa mipoaka io Hifanenjika tsika Hifanenjika tsika Ampitapitao am colonel Charles Fa zay miandry. Miandry mpitarika ary miandry kendry tohana zay miandry anao, mitsangana anao miaraka amin'ny miaramila niaraka taminao, mitsangana anao fa zay miandry kendry tohana foana andrasanay, kendry tohana.